Dia tukananay amin'izao fotoana izao
ithi Twerin izay filankevitra ary fakana loharanom-baovao ho an'ny ofisy mpatry ny fizahantany eto Analamanga izao. Ka irarinany mba hahita fahombiazana tokoa ny fisiany izany toerana izany amin'ny fampiroborobona ny fizahantany ato amin'ny faritra Analamanga. Fanao moa amin'ity zavatra tonda tsy diso a dia mba anapahana kely mba hifampizarana mba hotsodrano mitondra ny fahombiazana. Mena ianao tompondraharaha andeva tao filoha, mena koa ianao andeva tao filoha. Ianareo angadina namina sidina ahitana zao toerana zao a, ianao solotenany faritra Analamanga. Dia tsy latsa-danja amin'izany jare amin'ny ministera fizahantany, tsy zay? Saotra tompo. Zavamisima dia voalohany dia efa sokadina ny ezaka izay ataon'ny ofisy mpanitra tsirairay amin'ny fampiroboroboana ny fizahantany satria samy manana ny mahaizy azy daholo ny faritra rehetrarehetra. Fa ny eto Antananarivo moa ito ny renivohitr'i Madagasikara ary arahantsika mahita ihany koa fa tena manao izy amin'ny fampiroboroboana ny sehatra na amin'ny alalan'ireny randonné izay atao isam-bolana ireny. Indrindraindrindra amin'izao fotoana izao nahazo ny fitoerana ity izay hiafahan'ny mpizahatany avy an-trano vantana mandeha manatona eto mijery ny zava-misy, inona ny zava-fitoko izay atao, aiza no atoriana, aiza ny tsara sakafo, sisa, dia tena zava-dehibe tokoa. Ary raha jerentsika dia tsy mena mitaha amin'ny zava-misy any ivelany satria tonga eto amin'ilay toerana izy anatin'ny fotoana fohy dia fohy dia azony atao ny mamantatra ny zava-fototra amin'ilay ataony. Ary tsy vita an'izany ihany fa zaharaka ny fahitantsika azy teo izany reny amin'ny internet amin'ny amiko alohan'ny atongavana eto amin'ilay olona izany dia efa afaka consulte mandehamidera ilay ezaka ataonjareo. Ary tena resy lahatra fa izao no mitohy dia tena miroborobo tokoa ny fizahantany ary Antananarivo izany tsy ho toerana fandalovan'ny olona fotsiny hoe olona mandeha manao fandraharahana fa tena olona ho tonga andeha hijery ny tanàna Antananarivo tokoa no miezaka izay ataon'ireto fisoparitra mihitsy. Mbola fizahantany izany a dia mila toerana izany tsika
raisana ireo vahiny satria le vahiny zany zahay manao vahiny zay tsy mahafantatra loatra ny momba ny tanàna zay tsy diany ka ao anatin'ny fampikoboana ankizahantany zany dia ilaina koa ny toerana ohatra ny tony mba hahafahana manome hevitra zany andeo mpizahantany anatin'izay vakoka sy zavatra tokony tsy diany eto an-tanàna Antananarivo dia zahay nananganana an'ity vodinavitra asaty dia tanatin'ity zany moa ny mazava ho azy ny kartany tanàna Antananarivo dia ao koa zany misy fandraisana miaraka amin'ireo hôtesy zany zay atao isan'andro misokatra isan'andro ny ofisy ny hatramin'ny sabotsy na alahady misifoka hatramin'ny dimy arivo dia ao anatin'izay zany namolavola koa zany zay onare zany hoe namolavola moa zany fitaovana toy ity borana ty zany mba hahafahan'ireo koa zany vahiny mitsidika aloha zany alohany andanany amin'ny toerana mety ohatra ny ahoana ny akantony ohatra hoe ohatra ny akanton tanànanany lafo ohatra dia ao anatin'izay zany no zavatra hitata amin'ity kioskany ofisiny ampanaty le borana tako ty la dia ohatran'le fatao amin'ny finday ireny pitihana fotsiny le écran les bornes zany dia tsy dia misy visite virtuelle là dia misy koa zany guide de séjour c'est ça misy vidéo quand dieu tout le visite virtuelle là ni tanana dia tsy dia fa misy tanana centre de ville zany dia dia koa zany là identique zany fa zany dia fizahantany ohatra ny ahoana zay kantony avenir zany de manakoaza fizahantsika ahoana nygara de jampozy dia amin'ny maha ofisy paritry ny fizahantany eto Analamanga koa zany dia misy koa zany ireo sary zay nalaina koa zany ataony amin'ny vohitra atsika koa zany fa tetika jao mety otony pozy ny tanàna eny amindrabiko hoany zay tsy mbola tany mais on a entretien ici, il y a un entretien à nous, c'était un entretien ma vie, ça tout il y a fait le tournage en 360 degrés, on a une machine d'analyse. Estimo zany dia hitantsika fa écran dia ao anatiny ao misy ordinateur dia ohatra ny ordinateur rehetra atsofoko ao anatin'ny disque dur ny sary dia ho avoakantsika amin'ny alalan'ny écran ary misy arazafinavalina directeur exécutif any ordinateur.